Matchani fiaramiasa amin'ny antenimiera pirenena sy ny republikan'i Chine hitondra fanohanana amin'ny fanatsarana sy ny fanavaozana ny antenimiera pirenena i Chine tafiditra amin'izany fanavaozana ny trano eo ankilan'ny Lapa izay efa antaonany maro no nikatso ny fanamboarana azy Volaravoavy sy Tsirakotoarson Itondra fanohanana ny antenimiera pirenena amin'ny fanatsarana sy fanavaozana ity andrim-panjakana ity ny republika entim-bahoakan'i Chine Anisany tafiditra ao anatin'ny fiaramiasa ny famitana ny trano eo ankilan'ny Lapa izay efa antaonany maro no tsy nitohy intsony ny fanamboarana azy eo ihany koa ny fanomezana vola mitetina 5,000,000 dolara amerikana entina manatanteraka ireo tetikasa fampandrosoana ny antenimiera pirenena ankoatr'izay dia ho mariky ny fiaramiasa tena nolotra aponga sy alangoraona misy 500 izy ireo izay zava-maneno samy manana ny maizy azy ny fampiasan'izany eo amin'ny kolontsaina ny firenena roa tonta i Chine Aujourd'hui, l'ambassade de Chine a fait don de 500 tambours au groupe d'amitié pour soutenir. Me plaît-il de rappeler les liens très forts qui unissent nos deux pays et nos peuples, liens nourris par une longue histoire commune dans la lutte contre la colonisation, la néocolonisation au sein des pays non alignés. Ho tanterahana omaly 20 oktobra 2018 tamin'ny lapan'ny Tsimbazaza ny fanaovan-tsony ny fifanaraha-piaramiasa Memorandum d'entente eo amin'ny antenimiera-pirenena sy ny République populaire de Chine izay nataon'ny ambassadeur Guillaume Xiaomé sy ny filohan'ny antenimiera-pirenena Razanamaso Christine ary natrehany hevi-kambana ao amin'ny biraomaritra sy ireo solomavam-bahoaka anatin'ny vondrom-pifankatiavana Madagasikara-Chine.